tsy natao ane le ordonnance misy olona tsy afaka ny fidy ray zay fa misy olona ihany koa tsy afaka ny latsaka izy le olona ny latsaka nangataka ordonnance itojo Ravalomanana zay candidat eto Antananarivo dia tsy tao anaty lisy mpifidianana tamin'ny 15 ny volana Mai fa raha tsy nisy ny ordonnance dia tsy candidat eto Antananarivo izy. Disoinay tanteraka ny fanelezana vaovao tsy marina sy tsy maripototra miendrika fanakorontanana ny sain'ny mpifidy ka ilazana fa misy mpangalabatra sy mpanodikodina vokatra ny ato amin'ny CNI satria tsy possible izany. Ko raha misy olona manana tranga mahakasika izany alabatra na fanodikodinana vokatra teo amin'ny spatrety izany dia tongava aty amin'ny CNI miaraka amin'ny porofo. Ny hoe miresaka zany CNI fa dia hoe fanazavana ara-teknika no natao maly fanezana zany ohatra misy endrika kabary politika sy fanenjana politika any tao anatin'le izy fiana kely amin'ilay sanokala hoe ara-teknika zany dia manitrikitrika ny CNI fa nisy niditra tao anatin'ilay tranokala fa rehefa nanontaniany mpanao gazety hoe nareo ve naka observateur hafa ivelany tao anatinareo satria hoe naka expert ny CNI dia ny tao anatiny ihany koa nijery an'izay dia hoe tsy naka an'izany zahay fa ny mba misy tsy ambaratelo ato anatin'ny CNI zay ny firesaka ilay tony mpanatateraka Andriamatoa tsy heno Rakotodrasoa dia ny ara-politika moa zany hoe nanitrikitrika izy ireo fa dia hoe ny avy amin'ny fanoherana tarihan'Andriamatoa Marc Ravalomanana dia isan'ny nangataka ny ahafahana mifidy sy amelana mifidy. Ilay ao anatin'izany ihany koa mbola tsy misaraka aminay ianao ary amafisana ihany koa ny fiaravana antsika rehetra izay voatafiditra ary isaorana ihany koa ianao izay efa niaraka taminay hatramin'ny maraina hatramin'ny omaly eny hatramin'izay efa nankafizanao ny roa am'zato teboka valo zato dia ho tanaindriamanitra eo lavandroenana ary ho tiany tsy tia ny tira teo efa tia dia tombo fity manahoana efa ihany koa toky Ravalomanana efa io hitondra antsika ao anatin'ny fanadihadiana ara-politika ihany koa sy rehetra angom-baovao tazana sy hita manahoana ianao toky miarabandry zalahy ambadika tsy fa tsy adino indrindraindrindra ny PM zay antom-pisiny ny onjam-peo tahaka itony satria raha tsy eo ianareo dia zava-poana sy tsy misy ilana zany hoe radio izany ka zay na ny hatramin'ny maraina ny mahaly sy ny sisa isorana foana manjo sy tapaka ny onjam-peo tahaka itony dia mirary soa andreo hoe tratrany tsingeritaona anio mirary soa ihany koa mirary fahasalamana ho an'ireo tojo tsy fahasalamana tena ny akory ny somary voan'ny serikely zay ato fa dia zahantsika atao zay mahamety azy dia ny anomboana azy angambany mialohan'ny tirantsika amin'ilay politika mahafapana dia ny zava-misy ara-tsosialy sy ny zavatra hoe iainany voaka amin'izao fotoana izao satria dia betsaka zany ny ambana sy ny hoe zavatra tsy mety miva isan'izany ny délestage atao amin'ny efitrano itenenanay amin'izao fotoana izao dia tena hoe sofa misy ny herin'ny masoandro dia ihany koa ny milina mandeha solika afara hoe ny jiramano antenaina dia reraketitsika dia mampatsiahy foana efa betsaka izay fampanantenana izay betsaka izay nyresana izay mikasika ny hoe olona ny jirama fa manakity ny androany mbola eto foana tsika mialatsiny dia io raha mahita io zany amin'izao fotoana izao mandeha ny adiny roa fa rehefa jerena le izy adiny roa dia miampy adiny roa dia miampy adiny roa dia miampy adiny roa indraindray mahatratra 410 ora ao anatin'ny ray andro asany any aminareo any mbola iresakitsika rehefa avy ao any anatin'ny antsoatariby fa zay ilay zavatra mitranga raha mampatsiahy fotsiny tsika hoe 3 taona kasoka 10 janoary tsika an'io dia 3 taona kasoka an'io ny nilazan'ny filoham-pirenena zay hoe nidina amin'ny vatana tany andekaleka fa hoe afaka enina ka hatramin'ny 7 volana dia ho foana ny délestage dia io zany tsika hoe lay enina ka hatramin'ny 7 volana ve ampitomboana firy satria efa 3 taona katroka dia ohatran'ny lay fomba firesaka sy atao amin'izao fotoana izao dia ohatran'ny anao an'izao tsika anao an'izao tsika fa io iarahana miaina sy iarahana mahita io hoe na lay fitaovana 300 conteneur tany Toamasina rasa eo voatatitra avokoa ve sa manahoana fa dia io iarahana miaina sy iarahana mahita io ilay zava-misy mikasika ny hoe délestage tsy mety foana asa hoe mbola miampy 3 taona firy sa 4 taona firy sa 5 taona fahafiry miaraba Brito
eka zany dia miezaka miainanao milamina mihitsy zany mbola eritreretra za fa saky tsy metraka ny fanontaniana ty hoe ianao hoe mbola matoky dia mbola mino ny zava-boalaza fa ny zavatra voalaza ny vava tatoato a dia natao mba hoe ampandrindrina ny fonao fotsiny zany hoe lamindamina fa tsy isandondotry dia ao anatin'izany no anamafisina ny araba foana amin'ity fiarahana amin'ity androna zoma ty zoma mahafinaritra moa izy fa zay le ohatrany hoe faniriana fanatenana ao anatin'le izy fa ny toetrandro aloha zany ny fa mandindronita tamin'ny maraina izy io samy ohatra ny efa nilotoloto be malomaloka be efa manomboka mandrafirafitra ny toetrandro akapobe le ty voatany le fisin'le rivodoza izy andray nary izy io dikeledi litera faefatra zany litera fahafiry zany dia ny tapany avaratra nosy moa zany litera malagasy fa hoe raha pitso raha afaka pitsony mba mety misy pitikorana kely zany no entiny ny rarina sy tena hoe tafiditra betsaka enjana lay satria raha ny tombatomana zao izy mbola hoe tempête tropicale modéré fa raha la izy hoe hiditra zany raha ny tombatomana dia hoe cyclone tropicale zany hoe mahery vaika mety 10 kilometatra isan'ora aza manao azany koa fa tsy mety zany ny rarina hoa mba hiaina sy any raha za miampy an'izany tsika tena enjana lay fahasahiranana sy hoe zavatra mety hiatraika amin'ny vahoaka satria isan'ny any lalovana io zao ny antsirana na ny any Nosbe nefa Nosbe dia isan'ny ampiatrano an'ilay ataontsika hoe ny COI amin'ny volana avril 24 avril efa manana vahaolana amin'izany zavatra reo ny mahay cyclone dia misy eo amin'ny endriny maro misy le tena cyclone misy masina dia misy le cyclone politika dia misy cyclone inona koa bitsaka ny cyclone politika manko zao dia ohatra ny endrikendrika ataon'ny seni reny za aloha ohatra mahita zala hoe ohatra ny bebe serasera zany ny seni tato ato sao dia mba rafitra asena amin'ny teny indray zany izy io mba hoe atsotsotra atelina le nivakinina satria raha ohatra le rafitra efa mahazatra no miteny dia hoe lasa mabe ihany fa fanazanatra zany mabe polémique ihany re zavatra ataon'ny seni tamin'ny maly reny zany mikasika an'le raha moa zany hoe nisy nitsofoka atao anatin'ny tranonkalan'izy ireo dia mabe resaka ihany le izy fa ny amin'ny lafiny anankiray le hoe hita hoe misy ezaka na finiavana te ifehan'ny raha zany hoe mangina daholo nareo fa zay miteniteny eo a dia izao satria isan'ny verimberina atao anatin'ny zavatra nataon'ny senimaly zao le hoe nitory zay plainte contre x mikasika an'le fitsofoana ravindrano plainte contre inona re toatra nefa tsy x atsolo le anankiray le hoe mananonanona andro zareo hoe karazana fitoriana anankiroa zany nambara fa nataon'izy ireo eo lay hoe fidirana tamin'ny tranokala dia ihany koa miresaka ny seniva dia misy mandrahono hofaty misy manala baraka misy manaratsy dia fantanena mipiraka fotsiny hoe fa ny seniva hoe mieritreritra sy mahatoky fa dia tena hoe ananany rehetra fitokisana eo anatr'le izy dia ny hoe miresaka zany seniva dia hoe fanazavana ara-teknika no natao maly fanezana zany ohatra misy endrika kabary politika sy fanenjana politika any tao anatin'le izy dia nakely amin'ilay tranokala hoe ara-teknika zany dia manitrikitrika ny CNI fa nisy niditra tao anatin'ilay tranokala fa rehefa nanontaniany mpanao gazety hoe nareo ve naka observateur hafa ivelan'ny tao anatinareo satria hoe naka expert ny CNI dia ny tao anatiny ihany koa nijery an'izay dia hoe tsy naka an'izany zahay fa ny mba misy tsy ambaratelo atao anatin'ny CNI zay ny firesaka ilay tony-panatanteraka Andriamatoa tsy heno Rakotodrasoa dia ny ara-politika moa zany hoe nanitrikitrika izy ireo fa dia hoe ny avy amin'ny fanoherana tary an'Andriamatoa Mary Karavalomanana dia isan'ny nangataka ny ahafahana mifidy sy amelana mifidy an'ireo mbola tokony hananjoa ifidy amin'ny alalan'ny ordonnance dia hoe ny candidat Tojo Ravalomanana tsy afaka nrotsaka raha tsy naka an'izay dia isan'ny karazana ty ohatra ny nanaitra kely ana mienjakenjana lay fiten'ilay tony-panatanteraka teo anivon'ny CNI hoe tsy izay eritreretinareo lany tsy eritreretin sy izay eritreretin'ny olombitsy ampahan'olona ho izy ho lany fa izay safidin'ny maro anisa dia fantanena mipetraka hoe tena lany tao anatin'ny fahadiovana safidin'ny maro anisa tokoa ve ilay ambara fa lany teo anivon'ny CNI andrasana moa ny an'ny tribunal administratif fa raha mijery alay serasera sy lay fomba fiasa sy karazana hoe kabary politika sy hoe ambara fa teknika dia ohatrany efa mana mafimafy an'ilay karazana tia fanapahana vojomaika nataon'ny CNI ny hovaliny manana eo amin'ny hatrany amin'ny 20 janoary eo ny eo anivon'ny tribunal administratif
hamoana ny valim-pifidianana ka asa hoe anahoana fa raha mijery anytony de enjakenjana lay izy ohatrany hoe misy karazana fanenjana politika raha tiknia kely somary toizako kely ihany milaza zany ny eo anivon'ny CNI fa hoe ny olona nifidy tamin'ny alalan'ny ordonnance dia 7.7 ihany zany hoe 10.7 isanjato tamin'ireo tonga ny fidy de hoe raha kambana amin'ny rehetrarehetra tamin'ny fidy rehetra dia aotra faingo 7 rehefa diniana amin'izay de hoe miaro-toena ny CNI zany ao anatin'izay fa de hoe tsy de nisy fiasaika ny firy tamin'ny fifidianana lay ordonnance de zany zao de le metokodina mivoaka miditra ohatra ny lelin-jaza le izy toko raha fahalamanana voalohany ny CNI ve zany ny ilaina nanazava omaly tao aorinan'ny didy zavaranonando navoaka ny tribunaly tamina nampidirana ponjavojomaika ny Jean-Luc Randré mihoatra satria raha ny lozia zany tokony talohan'ny reny izy no miteny fa raha hoe efa nitona fanazavana miampy teknika siana nge teo anivon'ny parquet mikasika an'iny raharainy tamin'ny alalan'ny procureur hitako hoe sao de midiluer an'le zavatra resahany fa fanteny moa zany izy maly dia raisina amin'ny zavatra nyteneniny maly faharoa mikasika le resaka hoe ordonnance sy ny tsy ordonnance zareo nge milaza fa ny lalàna no milaza le article 42 nanokafana lisy mpifidianana de tsisy débat zany lo mikasika le hoe izy any namena lizy fa ny fanontaniana ao ambadika lizy hoe ny fanomezana ordonnance de tokony aloavana attestation de non inscription zay miainga ao amin'ny CNI azadiny fa nisy 35 000 67 000 total 68 000 mahery nisy an'ny ordonnance navoaka nanerana ny Madagasikara de tena tokony afaka namoaka an'izany ve ny teo anivon'ny CNI ary le attestation de non inscription hoe nataony liste ohatra ny afa-panadinana ve lisa natao individuel satria raha ny tena izy individuel ny demande de individuel ihany koa ny fanomezana an'izy ary fa na ny famoahana ho hitam-bahoaka n'le resaka omaly hoe iny candidat numéro 4 io fa nahazo ordonnance reny nge zany zao hita hoe inona moa zany zao no hoe lasa mivoaka reny zavatra reny fa nazanaty zany ko satria izy efa lazaina hoe ara-dalàna le article 42 de tokony misitraka lisy faharoa le hoe tsisy afa-tsy zao isanjaton'ny olona tao anatin'lay le ordonnance no fidy de tsy asitrapoan'le olona nge zany nanao demande an'lizy fa izy zany nandefa ny lizy tany izy nanao an'ny lizy tany zany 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 niasaka zany zany na satria na ny ralina na ny hoe ny révision de la liste électorale ary tsy aza ho natotany satrany amin'izany hoe 35 000 ho an'ny Antananarivo province fotsiny fa maninona ny tonga hatramin'izany zany iny nefa rehefa manao an'le isataona anatin'le révision annuelle ny liste électorale tsy mahatratra an'izany statistique zany iza zany nanao an'le izy tany zany nge le mahatonga an'le ady raha ny lotsika hoe niazaka zahana tam'le hoe ifidy tamin'ora farany tonga mifidy ireo ohatrany hafahafa tokoa lay zavatra mitranga hoe mitombona hoe fa be mipiaraka ny aiay satria raha miverina kely amin'ilay ampifandraisiko amin'iny miverina kely amin'le hoe tsy naka observateur avaty ivelany fa ny samy tao anatin'ny tao konkonina sy ny jery hoe nisy niditsy ty de ohatrohatr'izay ihany koa zany lay resaka lisy ahoana moa zany nafatarany rehetrarehetra hoe tena marina lay atotanisy avoakan'ny CNI raha tsy mandeha lay karazana hoe fahampitahana sy fijerena iza marina le tolona rehetra satria isan'ny lavina zany lay hoe andao jerena tsy hanovana confrontation lay lisitra tamin'ny ordonnance de hoe tsy misy lalàna mamaritra an'izany raha mifiresaky ny CNI nalefalefa teo fotsiny nefa ny hoe inona moa zany zao no ahafahana mampisy ny fitoniana inona no mampisinda ny aiay inona raha ohatra ka hoe tsisy lalàna manery anaovana an'izany de io nge zany le olana ao anatin'le izy de zay nge mahatonga ny aiay mipetraka foana ao anatin'ny CNI ka raha zany hoe raha mangarahara ny tedavana marina hoe tsisy lalàna raha tsy misy zavatra fenina tsy misy zavatra hoe confrontation nge mandeha foana fa bon iny moany amina PV fa raha zanaty zany efa resaka mandeha zany ny zavatra iny zareo moa no efa niteny an'izy fa manazavatra maro tsika no resahana fa tsy mamafa ny aiay zany ry CNI tsy mamafa ny aiay zany ry compte fax reo atao hoe tompona andraikitra maro samihafa zay ohatrany hoe niandry le zavatra navoaka CNI de iny zany noritana ohatrany kitoza maninona lizy teo na hoe de tena manjoy an'iny daholo zany de mitanisa an'iny de mitsakotsakoana ohatra mivoanjao izy fa tsy mamafa ny aiay tao anatin'le hoe fahalotony fifidianana teo izany zavatra mitranga zany ny antony de tsotra na ny fampiasana andreo raha tsamangaiky an'ny rafi-panjakana tao anatin'ny fandehan'ny fifidianana ao zany mbola misy panera be lehibe koa nge mandeha nitety andreny candidat reny toko raha fahalamanana
atao anaty fotoanandro hoe iretony afa misy koa le filazanao zay panera misy panera mihitsy ngely izy dia ahoana zao no anazavan'ny senia le zavatra nitranga tena ambotsosa tery ino lery indry tokona fahalabany hoe misy bulletin précoce miodikodina avy any antranon'olona any a hoentina andehan'olona mandeha fidy ary misy olona voasambotra ina zao ny fanazavana ataon'ny senia andreny tsy nitondra fanazavana an'ireny mihitsy izy hatram'izay tsy nitondra fanazavana satria sarotra manko hoe raha efa ao anaty bureau mpividianana no hitondra zavatra mivoaka satria zay olona tonga ao ka maka ino ty izy bulletin anankiray dia manatsofoka an'iny izy ariva tsisy hoe mitondra an'iny mivoaka ka inona mahatonga le zavatra mivoaka ty vera tsy mitondra fanazavana an'izany nge ny senie zay nge zavatra ohatran'izany le hoe tsy mamafa ny aya mihitsy le izy afa nandrivalandresaka napetraka ho an'ny mpanao gazety maly fa le zany mitovy an'le hoe nisy vakitrano tare dia nitondra clé passepartout zala dia tonga dia zay mpanao lakle tonga dia ianina zany otratra zay fotsiny kely izy hoe mba tsy sairana raha tonga dia betao fa tsy maintsy tany zany satria tsisy mpanao lakle efa tsy izy dia mahoana moa no eritreretana zany hoe tsy maintsy hoe io no mahatonga n'lisy a dia efa maninona tsy maintsy mety efany amindry any koa le hoe io ranga fa ino solo tena satria nitondra fanazavana ihany koa teo aneviny tim raha mikasika n'olona ny olona inge suppléant mandeha makany ary zavatra efa voafaritra ihany koa ny andraisan'ny anjara ao anatin'iny amina resaka fivoriana fa tsy hoe au permanent izy fa non permanent zany le rafitra non permanent no isoloany tena any dia zany rehetrarehetra zany mbola izy fa araka hoe na fanazavana lava be tsy mamafa ny aya tao anatin'ny fividianana ngery tokana fahalamanana be deabe tamina centre de vote no nahitana hoe tonga le mpidy ohatran'iza zany zao le électeur manana carte d'électeur manana karapanondrom-pirenena dia tonga dia antatsabato efa misy manasony efa voasoniny eo amin'ny ao anaty lisy mpividianana amin'ny toerana eo amin'ny toerako zany efa nisy nanosony zany efa tonga nantatsabato izy ahoana mahatonga an'izany dia mety diso toerana angamba le nifidy teo aloha dia any amin'tsy izy no voasony tsy marina satria olona mamaky teny sy manoratra nompikambana anaty bureau fividianana ary manondro hoe ity ary asiany deboka mihitsy hoe eto ianao manosony rehefa vita ny latsabato ataonao fa maninona misy tranga maro ary tsy mba alaina aroa fa tamin'ny toerana samihafa eto andrenivohitra ary zany no mitranga maika moa fa tany amin'ny toerana hafa any teto andrenivohitra tena boribory tany voalohany amina fokotany anankiray tery akaikaiky lalamby tery fa sakoroka be ngeny iny any mpividianana iny ery zala amina avy amina candidat hafa amin'ny enina latsaka fefa ny efa mijoro manaramaso eo dia efa misy vato ao anaty urne nefa ny lalàna milaza fa amin'ny enina no misokatra amin'ny bureau mpividianana amin'ny enina latsaka fefany dia efa ny ampahefatry ny vata fantatsaha-matony efa misy vato efa misy bulletin dia tena efa saiky efa sakoroka be mihitsy tao anatin'le izy dia anky efa nanomboka ny fividianana fanareo tsy tonga dia tsy tonga amin'ana fa mifiry zao dia teo moa zany le izy dia efa lasa dia ndraketina tona fa fanamarena kely ihany koa mikasikan'izy io hoe ilay mpifidy ny tombo raha lalàna fiton-jato isaky ny barao fantatsaham-bato ihany no tombo satria nisy an'le mifidy afaka dia mitombo dia tokony hoe tsy nisy barao fantatsaham-bato ny tombo zany teto Antananarivo na ny fahatrava ohatrany hoe nandeha tamin'iny ihany ka hafahafa la izy raha mitena izy dia tokony isy éclatement na bureau de vote zany hoe raha 7:30 dia tokony mihoatran'izany mety tonga hatrany amin'ny 200 zany isy amin'ny bureau mpividianana teto Antananarivo vohitra rehefa nisesefana andreo azy any tafiditra tao anaty ordonnance fa tsy nisy an'izany dia zay nge le manahirana hoe mivoaka miditra fa io hoe tsy mamafa ny aya mihitsy no valandresaka nataon'ny suni tamin'ny maly amin'ny hoe fahadiovan'iny fividianana iny fa efa niakatra aloha mividin'ny pétrole ary samy zay le izy ny any an-tanàna any ambanivohitra aloha zany mba vovoalohany amin'ny fampiarana an'iny dia zay dia ho avy efa fanombohana zany iny aloha dia ho avy manaraka bonane avy amin'ny ra-panjakany zany le izy niakatra vidin'ny solitany na solika fandrehitra solika ho an'ny fiara ihany koa mandindindindona izy ao dia eo dia fa zany tsy manakana ny vary tsy ampidinina fitonjato zany ihany kory zala aloha satria dia mipaika ihany koa ny amin'ny valo sasany aloha dia tsy nihinana tsy nitapahana mihitsy satria vaovao tena mafana be mihitsy nresanareo androany iny andao ianao ndray zava-maso reto aloha dia aorianan'izay tsika mifampitoy ihany manana ihany tsika manomboka avy eto efa miamakomana ihany koa reo mpilalao ny fatena nandrafitra ny bariatsy any mbola ao anatin'ny présélection moa zany le izy fa tsy mbola hoe le 3 iatrika an'izany tranony zany afaka volana ray mahery eo eo dia efa misy ny fanomanantena amin'izao fotoan'izao fa zany akory dia tsy manakana ny antsonao ampidirina miaraba ary miaraba toko manao ahoana
Antira saya dari kata kata itu kan. Lalu orang lalu kan jadi dapat kira-kira apa orang lalu di itu masih siap untuk sebelum nanti kan nama ya tentu. Mana ya sudah pasti mana nufasa. Ini saya rapola ini kan. Jadi sih, kira-kira raksil, kalian raksil, harus sih, kira kan, saya biasa nyoba di Malaysia, kan, mana aja, jadi apa cara jangan Malaysia di Malaysia, mana tahu bisa, kira-kira raksil, lebih tuntas itu tuntas, dia soalnya tu narunan, papun masuk tu lemah tak apa, ini sama ramai itu, bilang nanti yang ramai itu sama itu. Izan zalu tera manwaso awan kanuta zan yetu kureta ke sigara kami itu kan arawar rambola tera kita pato yo ya gabada cara kita pola ini cara kita ni dia itu kita ndando pasen ke diragi ya sela sukuba pasen malete na aku bakal kita kagak ni aki siapa nu atau pun ada apa ini saja begini dia berapa pun ni pamuk kami tadi karena ni kumau kerja kagak ni tani ni cari ni tani betul betul Ie zay eo ihany fa tsika olo-pirenena koa aloha tsy maintsy mametra-panontaniana hoe tena vonona mihitsy ve tsika hoe tena mba ho amin'ity firenetsika ity fa ny zavatra hita sy tsapa elo atetitsika ranga tsy mifidy tsy mifidy tsika fa mahita ialana bala foana zany hoe tsy atao vao ranga le izy faharoa raha hoe tena jerena amin'ny atotanisa eto Madagasikara hoe hatrany amin'ny 7 isanjato mponeto kristianina zany mandray andraikitra hoe mijoro amin'ny fahamarinana na tsy zao ranga le situation tokony mametraka fanontaniana amin'izany daholo ny olo-pirenena fa marina fa misy rafitra zao mety mihodina amin'izay hitonany any izy mety manana hoe zavatra ataony amin'izay iraka ampanaovina any any izy fa raha tena mijoro ranga ny olo-pirenena mijoro amin'le resahako zany dia hoe tena mandray ny andraikiny ary tena maneho an'izany fanapahan-kevitra zany amin'ny fotoana ilana azy tsy zao ranga mahazo an'ity fireneny ity fa tena hoe io tsy fanliniliana io fa amin'ny lafiny anankiray ozy mazao misy responsabilité partagée ihany raisina aloha ty antso manaraka ty miaraba to miaraba toko ay tonga tsoko ay eny to ka maindro miarabe amaky matokana amin'ny avo manandro tiavatanindrazana any amin'ny fon'ny olona tsirairay ihany amin'izay andraikitsay mandefa nytikatikotsindrany zao misy olona mitikatratra fa tsy tsy resaka politika ny tsisy resaka politika mihitsy io za rehefa atao aloha lahy dia izay ny atao fa rehefa nifinana any amin'any dia atao izany le olona tena le madinika tena tokony antefa ny zavatra ataondroa milaza fa tsy raha zany dia ahoana moa zany zany dia hoe fomba fietreritra amin'izareo hoe isika ny mietreritra zany fa tsy reo madinika ireo direva amin'izany le fotokisainana dia izy io moa le andro atao foana hoe efa donto ve le olona donton'le fanatrany dia tsy malala tsony fa hoe rehefa mitondra zavatra le repoblika dia efa io zany dia efa mety amin'io zany dia efa lasa mantaka zany ilay hoe inona amin'ny fizavakarana zavatra zany malasa tsainanao zay mahatonga anazy hoe misy politika amin'izao